Ny vanim-potoana niainako a no nisian'ny zavatra tsara indrindra teto ambonin'ny tany. Izany hoe ny génération nisy ahy zany a no niaina zavatra tsara indrindra teto ambonin'ny tany a, de mieritreritra aho hoe raha tapitra izao génération misy anay izao de mety hifarana amin'izay koa izao tontolo izao. Izany hoe farandro izany. Tsy resaka faminaniana izany an, tsy resaka tsy haiko inona fivavahana mankatsy mankaroa an, fa ho tantaraiko anareo hoe inona daholo ny zavatra mitranga amin'ny génération-nay izao an, de inona ny inona moa izany, de hitanareo koa ny déclin, ny fitonganana misy amin'ny fiainana eto ambonin'ny tany. Raisintsika fotsiny amin'ny mpihira dia tamin'ny génération-nay ihany no misy an'izany hoe diva. Diva zany zavatra tsy mahafantatra dia ny olona manam-peo mihoatra ny mpihira rehetrarehetra. Ein, raisintsika ohatra amin'izany an, iza moa Aretha Franklin, ry Whitney Houston, ry Mariah Carey a, ry Celine Dion. De jereo zany reo zany a, manomboka mihamaty daholo, mihamaty daholo zany reo. De tsisy misolo mihitsy, tsisy vaovao mihitsy. Ah, de ankoatr'izany a, de be dia be ny legende tamin'ny andronay a. Michael Jackson, Michael Jackson a, tsisy mahasolo azy Michael Jackson. Inona no mba mpihira amin'izao fotoana izao a? Nada. Tsisy niniana intsony amin'izao fotoana izao. Tamin'ny andronay nisy grand ohatran'i Elvis Presley, King of Rock and Roll, ery The Beatles, zany inona moa zany planétaire zany, ery Bob Marley a. De amin'izao fotoana izao tsisy tsonitsony mihitsy fa hoe miara-maty aminay zany a i izao tontolo izao, miara-maty aminay. Na tsy ny mpihira vazaha fa mpihira gasy an, de raisintsika fotsiny hoe ny grand ohatran-dry iza moa Ary Ratsimbazafy an, eh, ry grand be ohatran-dry i ry Mahaleo an, nanana ny maha izy azy an, i Tianjama an, i ry Jaojoby an, de tsisy tsony an mahasolo an'ireo mpihira tamin'ny andronay ireo. Amin'izao fotoana izao an, de tena fitetaka amin'ny tany tanteraka ny mpihira ao Madagasikara ao an, ny star anareo ve ery Big MJ a, ery Rimka a, ery Rotsomanina, ery iza Ngia Tax a, ery misy Mister Saïd a, fatifatina mpihira sisa ny isa amin'izao fotoana izao fa tsisy intsony aloha hoe manana izy azy ohatran-dry iza moa ery Rambao a, Tsy vitako tonony eto dolo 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 ny legende ery besa ery besa zany aiza zany besa zany na am tononkira na am retraretra de miara maty aminay daholo reo legende reo a fa tsisy relève tsony de otran'zany dolo dolo eran'zao tontolo zao raisiko ohatra ao amin'ny ny mpihira frantsay satria ny mpihira allemand sy retraretra tsy fantatrareo a mpihira frantsay a legende a legende a De ohatrany Edith Piaf a, ry Charles Aznavour a, ery Michel Sardou a, Johnny Hallyday a, ery Claude François a, iza koa Nana Mouskouri a, ery Dalida a, zany rehetrarehetra zany a, i Claude François fa teneniko a, ery ataontsika hoe iza moa ty Gainsbourg a. Indrindra indrindra fa Jean Jacques Goldman, legende zany, legende zany, Jean Jacques Goldman, de iza koa ry tsy haiko hoe Michel Berger, i Balavoine, rehetrarehetra ireny an, namirapiratra sady grand be daholo am'zao fotoana zao de tsisy, iza no raisinareo ao? Aya Nakamura, Aya Nakamura ny sisa misy aminareo am'zao fotoana zao. De tena hoe potika tanteraka le mozika na any Madagascar na na any France na eran'izao tontolo izao ny teniko teo ein, de ery Nayaka Ayakamura de ry Dadju de iza koa moa le mandeha Madagascar e, ery Tahiky reny zany zany am'zao fotoana zao M Pokora moa le bandy anakiray ry tsisy tsony mihitsy relève am'zao fotoana zao. Am resaka hira fotsiny io an. De raisiko ohatra am resaka cinéma. Cinéma grand acteur rehetrretra. De efa me maty me maty tsikelikely daholo amizao. Raintsika ohatran'i Robert De Niro a, Robert De Niro a, ery Al Pacino a, ery Nicolas Cage a, ery Matt Damon a, ery Ben Affleck a, iza daholo? Raha vehivavy a, tsy maninona, modèle grand public ohatran'ny hoe Angelina Jolie a, ery Jennifer Lopez a, grand public reny fa tsy idirako a, ery Brad Pitt a, ery iza koa moa ty, Tom Cruise a, reo grand rehetrarehetra reo, grand rehetra reo a, de tsisy relève intsony. Iza no nouveaux acteurs am'izao fotoana izao? Amin'ny film américain fotsiny, tsisy mihitsy nouveaux acteurs. Hein, de na tamin'ny andron'ny, na raisiko frantsay, ny frantsay, ny acteur frantsay a, ataontsika hoe ery Alain Delon a, izy ty le sipa blonde ty a, tsy tadidiko anaran'le miaraka amin'ny anona ty, fa ataontsika hoe ery Brigitte Bardot a, ry Depardieu a, Gérard Depardieu a, iza koa le bandy manao Santiago foana mihazakazaka ambony tafontrano reny, Jean Paul Belmondo a, de iza daholo, ery Jean Gabin a, Simone Signoret a, de ireo grand rehetrarehetra ireo amin'ny cinéma français a, de am'izao fotoana zao tsisy tsisy acteur frantsay intsony hoe iza no hoe mba azo raisina. Am'izao fotoana zao de tout pourri. Ery Omar Sy ve, Omar Sy ve no acteur frantsay am'izao fotoana zao? Zéro. Ery Omar Sy de iza koa ny am'izao fotoana zao ny acteur frantsay? Tsisy tsony. Tsisy tsony fa tamin'ny andro ray daholo no nisy an'izany rehetra zany. De dikan'izany zany mematy zany le zao tontolo zao, mematy zany le fiarahamonina. De zay mihitsy mahatonga anahy hoe tsisy relève tsony. Na raisintsika eo amin'ny teknôlôjia io zao, teknôlôjia a, tamin'ny andronay zany a, nanomboka hatrany amin'ny gramophone, niditra tamin'ny disque 45 tours a, 33 tours aloha a, de avy eo 78 tours aloha zany gramophone, disque 78 tours, de 33 tours, de avy eo 45 tours, de avy eo vita ny disque électrophone, de niditra amin'ny inona moa zany ny cassette, de tapitra ny cassette, de niditra amin'ny CD a, de CD angambany a no tsara indrindra resaka son. De am'izao fotoana zao de mivaralila amin'ny MP3, MP3 daholo a no mandeha am'izao fotoana zao a, no malaza. Na misy raha ataontsika hoe format ohatrany hoe wave na flac, fa alefanao amin'itony chaîne fi tony a, de tena tsisy azo raisina mihitsy. De ohatry zany ny resaka ordinateur, tamin'ny andronay nisy an'ireny IBM le ohatran'ny trano reny ordinateur, de niévoluer foana, niévoluer foana, de niditra amin'ny PC tamin'ny Intel, Macintosh. De tam'izany fotoana zay nisy hoe ty Pentium 1, Pentium 2, Celeron, sosososo. Am'izao fotoana zao ordinateur de nijanona tanteraka eo amin'ny i7 eo izy a, de misy génération isan-karazany i7, première génération, deuxième génération, sosososo a, de nijanona tsisy atao tsonitsony mihitsy amin'ny ordinateur a. Da resaka ataontsika hoe son na resaka hoe image zany anatsara foana tamin'ny andro any, natsara foana ny image a, nanomboka hatrany amin'ny HD a, de full HD a, de zao izy amin'ny ultra D, inona moa ultra D moa zany, na afangaroko foana amin'ny teny allemand hoe HD, na hoe ataontsika hoe 4K e, 4K zany ny image am'izao fotoana zao tena hoe mazava be, de mijanona eo, tsy makaiza tsonitsony mihitsy fa de mijanona eo daholo. De raha jerentsika amin'ny resaka inona moa zany, resaka fandihizana ara zany, tamin'ny andronay a, androany tany amin'ny inona moa zany, ray aman-dreninay a nandihy tango a, valse, Bosto 4, charleston, twist, rock and roll. De tonga tamin'ny des années 80 nisy ny disco a, jive, ataontsika hoe soca dance, zouk, nisy daholo zany. De nisy ny mpihira malaza be tam'izany fotoana zany tamin'ny resaka disco, ohatrandry iza moa, ery Boney M zany mondial zany, ery Boney M, ery ABBA, tena moa zany mondial zany, ery Bee Gees a, ay Saturday Night Fever. RBG izy a, de zany nandritra zany fandihizana tam'zany fotoana zany a, de nisy dôlidôlidôly, mahafinaritra le izy. Am'zao fotoana zao tsisy tsony inona fandihizana am'zao fotoana zao, tsisy twerk misy am'zao fotoana zao sa inona, fatifatina hip hop sy rehetra ohatry zany a. Tamy andro reo koa nisy smurf na break dance, smurf, break dance zany taloha ny andalana eny, ny mpianatry lycée de tena manao mifampitsako amin'ny break dance sy ny smurf. Am'zao fotoana zao twerk ve? Tsisy ny hitra tsony am'zao fotoana zao. Ka zay ny lazaiko hoe ho faty a izao tontolo zao, fa ny andronay ihany no tsara indrindra. Ka raha lazainareo ary koa tena matoelahy antitra zao sososy zao, fa tamin'ny génération nao nisy zavatra tsara indrindra teto ambony tany teto. D'ailleurs, raha dinitsika raha ny resaka ty, resaka toetrandro ty, resaka climat, de me mafana. Eritreretinareo fa nandritry ny siny zao ny univers efa 13 milliards 800 millions d'années a, de tamin'ny génération nao ny ino moa zany, année lumière zao a, ty 21e siècle ty a, no nisy ny pollution, 70% ny pollution a. De am'zao génération misy anay zao de me mafana io, de mipotika jereo ny ino moa zany, rinina zao fa tsisy la neige tsony, tsisy nina tsony. Any Madagasikara moa de fa manomboka any hitany atsimo any ny fampotehany ny tontolo ny iainana. De raha ohatra zany atsy ho atsy 30 taona, 40 taona iainany zany, hafanana firy? Jereo a Madagasikara am'zao fotoana zao to efa mafana be, fa tsy azo iainana, de tsy afaky iaina tsony a, de tsisy tsony ny rano a, de ho faty ina moa zany zao tontolo zao, ho faty ny tany moa zany, fa tsy zao tontolo zao. Zao tontolo zao mbola mandeha foana, miodina foana io, planète be de be io a, en expansion foana io, fa ty tany petrahantsika ty a de ho faty ohatra ny Mars, planète Mars. Zay le izy, tsy faminaniana fa mitantara ny zavatra misy, zavatra misy a, araka lazavako anareo teo. Bon dimanche daholo.